Mbola ao anatin'ny fotoana mahafinaritra isika. Fotoana manokana izay iarahantsika mifampitondra am-bavaka. Koa asaiko am-pitiavana hatrany ary ianao an, mba hiombona amin'izao vavaka izao. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô misaotra Anao izahay noho ny famindram-po sy fitiavana avy Aminao mbola ahafahanay manana fatokiana fa raha mivavaka izahay dia afaka mihaino izany Ianao. Manana antom-bavaka manokana izahay amin'ity fotoana ity. Ao anatin'ny fianakaviana izay namoy dadabe, dia dadabe Razily izany. Tompo ô! Mbola sarotra ho an'ny maha olombelona anay ny hahazaka mora foana ny fisarahana aman'aina. Kanefa Tompo, manana Anao izahay. Na eo aza izany fahoriana izay midona izany eo amin'ny fianakaviana, dia mangataka kosa izahay mba Ianao mihitsy no balsama hanasitrana ny fon'ny tsirairay avy, ka ny fo maratra rehetra dia omenao ny fampiononana feno sy tanteraka. Ary hitombo ihany koa ny fatokiana ny fanantenana izay. efa natolotrao ahafahana manantena ny fihaonana indray amin'ny fiavianao. Tompo malala ô, aoka hiorina ny finoana amin'izany fanantenana izany, indrindra ho an'ny izao fianakaviana izao. Tonona ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.